Mivadika eo amin'ny taranja baolina lavalava isika somary miatrikely aloha ny fananana eo anivon'ny rafitra ofisiely na ny federation izany na ny ligue na ny section fareo fikambanana maro samihafa no mikarakara laoka tetsy amin'ny kianjana larobiary sy ny section Antananarivo renivohitra aloha no mbola manomana ireo mpilalaoany izay hofilevanao aminy zany izay hiatrika ny taom-pilalaovana 5:30 ka nikarakara lalao ho fiantsiana ka lalao maromaro no nitaterahan'izy ireo tamin'izany ka toy izao nivokatra tamin'izany omaly asabotsy io. Ny espoirany tsoatana niondrika nanoloanany jisy ana tomadinika tamin'isa 5:30 azo lazaina fa nivoaka sepotra ny atomika vao afaka tamin'ny espoirany tsiadana zay efa misy fiazahana ary mieritreritra ny hiakatra amin'ny taopo 14 amin'nyity taopo ilalaovana 5:30 ity kloban'ny sisia antomadinika ity mila ezaka ary mitaky fanomanana goavana nefa izany vo tonga any amin'ny taopo 14 izany. Vokatra teo amin'ny hafa kosa 3/5 nambotsiry nandresiny asambo manarina tamin'isa 9:00 ary ny ftam nandresiny afahakazomanga tamin'isa mavezatra 7:30 ary nylalaon'ny eglavera sy ny ate ivany kosa dia tsy totosa hatramin'ny farany.